Mitoy hatrany ny fanehoan-kevitra mikasika ny fananan'ny filoha-razoela ny izom-pirenena frantsay. Nanomboka nivoan'ny ilay antontan-taratasy tamin'ny tambazotran-tserasera sy ireo anamanjery samihafa ka hatramin'izao. Ho an'ireo tanora mpitondra fikambanana, solotenany mponina avy ao Nosy Belleville, famadihana tanindrazana ary fitadiavana tombontsoa manokana no nataon'ny filoha izy ireo. Tokony fantany filoham-pirenena hoe iza izy alohan'izy irotsika ary azovy izy alohan'ny hitondra firenena. Fa tsy leran'ny fahavy eo mitady le hoe zavatra ny mahasambatra ny fiainananany andeha hanapotika ny firenena no tanjona. Raha ohatra ny fitondrasana ankehitriny hitako, tsy mendrika izy no hitonga amin'ny firenena. Raha amiko tamin'ny plasinany magnepetra ny fialagna raha no mbola milamina ny saignam-bahoaka. Rehefa vahoaka mitroatra, fa tara kosa izy vao araka fivolagna. Nisy any ny nagasy izy taloha raha araka ny fagnazavagna mandeha. Fa 2014 angamba izay raha tsy diso vovonazoko nangataka nationalité française amin'ny lalam-panorenina antsika moa raha olo majeur mangataka nationalité maty tanteraka le nationalité nazy taloha fa le nationalité vovo nangatany no anagnany ka président république malagasy tokony olo mizaka zom-pirenena malagasy ke ny malagasy maheto tena mitady le filoham-pirenena mizaka ny zom-pirenena malagasy hagnankina ny etaetanazy sy fagniriagnanazy hagnavotro ilay fiainam-pirenena. Nanamafy ihany koa ireo nanaovana fanadihadiana fa misy fiatraikany goavana amin'ny fitantanana ny firenena io fananan'ny filoha zom-pirenena frantsay io. Tsy tokony hisy intsony ny ady hevitra manoloan'izany raha ny fanazavana ary ny filoha no angatana hitondra fanazavana araka ny efa nangatahana hatramin'izay. Fa ilainay ho valian'ny filohan'ny repoblika mazava ny fahamarinany lay taratasy mivoaka na ny tsy fahamarinany tiana ho tiana ho fantatra hoe za tsy nangataka an'izany na miteny izy hoe za nangataka an'izany dia ho hitantsika eo ny tohiny après an'izay hoe tena nisy tokoa zany zavatra rehetrarehetra zany. Fa kosa ny fiantraiky ny zavatra fitantanana an'la firenena fotsiny hafahafa zany fitantanana firenena zany, ohatrany hoe tsy fitantanana gasy zany. Raha gasy manko manana toetsaina sy kolotsaina, hoe ny kolotsaina malagasy tokony ho haintsika hoe manahoana zany kolotsaina malagasy zany. Ny gasy manana ny lalàna ny mahamalagasy azy, hoe reto aby ny lalàna velo eto Madagasikara. Zay fotsiny mampieritreritra hoe ha ohatrany hoe gasy ve zany olona mitondra zany sa tsy gasy raha zao fitantanana zao. Andrasana araka izany ny famalian'ny filoha ireo fangatahan'ny maro ny fanazavana mivantana avy any aminy mikasika io fananan'ny zom-pirenena frantsay io. Isan'ny mampametra-panontaniana amin'ny fitantanana ny firenena ny olan'ny delestage izay tsy mbola voavahatra amin'izao ary mampitaraina ny mponina manerana ny nosy, eo ihany koa ny olan'ny lavanila, ny faratsian'ny lalana, ny fisian'ny kolokolo sy ny tsy fanaran-dalàna maro samihafa.